miarabantsika rehetra zay manaraka ny RBCG TV sy mijery an'ity vidéo ity raha mbola vaovao ianao dia arao ny chaîne abonnez-vous fa maro dia maro torohevitra ara-pahasalamana sy ny vaovao mahakasika ny sport sy ny fiainana amin'ny ankapobeny zay zaraina eto amin'ny YouTube RBCG TV. Fali miarabantsika rehetra ny tenako antsika sy fanao izay manaraka ny pejy nitsahatra saraiko eto dia torohevitra hatrany tsy dia milaza resaka fanafody zaho tsy laza mihitsy satria tsy mety zany raha marary ianao tsara foana mandeha manatona dokotera avy hatrany fa ny mihinana fanafody tsy azahoana lalana manao dokotera tena dia tsy mety zany fa mety vomaika hanimba vomaika hampitombo ny sy agrave ny aretina zay fomahazo anao. Ny zavatra resako eto androany dia mahakasika ny tombotsoa azo amin'ny fahampinonoana. Efa misy vidéo fanazavana tena hoe en détail nataony namako Cabrol ato amin'ny pejy afaka jerenao zay ambarany ao ny tombotsoa azon'ny zanaka sy ny tombotsoa azon'ny reny. Fa ny anahy eto indray dia tombotsoa azon'ny zanaka. Ny tena tanjoko amin'ny vidéo ty mantsy dia mahakasika ny hoe fampidirana sakafo hafa akoatra ny fampinonoana zay hoe raha oviana no tokony omenao sakafo hafa le izy. Nametraka fanontaniana za tato amin'ny pejy mahakasika an'izay hoe nanomboka tamin'ny fahafito taona ny maman ny zanakao no nomenao zavatra hafa dia be dia be ny teny hoe manomboka fa 5 volana fa 4 volana efa zava-dehibe zay hoe marina fa aloha loatra fa 5 volana fa efa zava-dehibe zay fa manomboka fa 4 bolana dia tsy maintsy menao zavatra hafa menao sakafo hafa akoatra ny nondreny ny zanakao tsy ampy anazy tsony nondreny igny fa mila omena zavatra hafa izy manomboka amin'ny fa 4 bolana eo. Fa zaho aloha averiko tsotsotra amitsika zany hoe inona ny tombotsoa azo ny fampinoana zaza. Voalohany indrindra ny nondreny io dia tena tombony lehibe ho an'ny zaza ara-pahadiovana ohatra resaka hoe hygiène fahadiovana zay tena zava-dehibe zany hoe menao nondreny satria mazava ho azy ny reny dia misasa izy ka ny nondreny zany dia madio iny tsisy aretina hafa azo amin'ny valintoana mety hoe hatratran'ilay zaza zany rehefa nondreny ampiasaina. Manaraka an'izay be otrikaina ihany koa iny nondreny iny be otrikaina iny nondreny iny dikan'izay afaka miaro ny zaza amin'ny aretina maro isan-karazany. Eo ihany koa ny resaka allergie alimentaire zany hoe resaka allergie zay zany miaro ny zanakao manampy ny zanakao zany iny mba tsy ho tratran'ny allergie alimentaire satria manino satria misy otrikaina be dia be ao anatin'iny ronono iny ao ka afaka miaro manampy an'ny zaza amin'izay réaction alimentaire izay. Manomboka oviana no mila mampinono raha vao teraka ny reny dia adiny 2 aoriana nahaterahany iny adiny 2 na adiny 3 farany fahatarany adiny 2 zany aoriana nahaterahany mila ampinoana iny zaza iny satria arakaraka ny ampinoana ny zaza iny haingana sy matetika no mahatonga ny nonontsika zany ho betsaka mahatonga ny nondreny ho betsaka zany mety hoe amin'ny voalohany le izy hoe tsy dia be nono fa rehefa averimberinao imbetsaka le izy dia mahazo nono be dia be zany misy vokatra be dia be satria nono io resaka ny cerveau ny tena mbaiko azy hoe rehefa tsotsoan'ilay zaza ilay nono dia stimule ny cerveau ahatonga ny production nono izay dia iny ronono voalohany be iny somary mety hoe jaune izy hoe mavomavo vonivony fa tena be otrikaina iny ary iny mila omena ny zaza fa tsy andeha arina be otrikaina iny manomboka aorenany 2 andro na 3 andro aorenany fahaterahany eo ho tena manomboka ny montée laiteuse zany hoe amin'iny zany ho tena hoe betsaka be ny vokatry ny ronono fa mila ampinoana matetika ilay zaza mba hahatonga ny ronono zay be dia be. Dia zao ihany koa mila fantaritsika isaky ny adiny 3 dia tsy maintsy ampinonao ny zanakao
raha sanatria zany zanakao ka tsy mitady nono isaky ny adiny telo amin'izy mbola kely iny de mila manatona mpisamba anao fa misy zavatra tsy normal ao raha matory izy zany plus de 3 heures hoe motra ny adiny telo izy matory tsy mitady nono ka ohatran'izay foana de mila manatona dokotera anao fa misy zavatra tsy normal ao. Manaraka an'izay ihany koa mahakasika ny fampidirana sakafo. Hoy aho hoe mentsika sakafo ny zanaka manomboka eo amin'ny faha-enina volana, manomboka eo amin'ny 6e mois zany izy omenao sakafo zay. De inona sakafo omenao anazy voalohany? Omenao anazy ny tsy alefa tsikelikely zany, alefa tsikelikely. Voalohany indrindra omenao légumes izy omenao fruit. De alefanao tsirairay. Fa maninona alefa tsirairay? Alefanao tsirairay izy voalohany indrindra mba hafantaranao hoe inona sakafo maha-allergique ny zanakao. De amin'ny fotoana iny efa hoe reto zany efa fatiny zanako. Alefa tsirairay ihany koa izy mba ahafahany zanakao zany hoe mi-assimiler zany hoe ahoana ny tena tsiron'ny sakafo. Ohatra omenao voatavo mitokana izy de amin'izay fotoana zay le zaza mahatsapa zany hoe fantany misy ay ohatran'izao le tsiron'ny voatavo, ay matsiro ny voatavo de lasa tia voatavo izy rehefa lehibe. Ohatran'izay le izy. Alefa tsirairay zany. Ohatra hoe rapitso ndray ohatra karoty fotsiny omenao anazy, ohatran'izay alefanao tsirairay le izy fa tsy avy de omenao composé izy hoe karoty, laisoa, ovory, voatavo, voatabia amin'ny fotoana iray. Alefanao tsirairay zany le izy. Ohatra herinandro iny manao ny légumes sy fruits iny ianao. Tonga ny herinandro manaraka omenao tomboka ampidirinao koa ny hena, trondro, sy ny sisa resaka henahena zany omenao anazy afaka herinandro aorinana ampidiranao ny légumes sy fruits. Avy eo ampidirinao koa ny céréales, ny voavoan-javatra ampidirinao. De tapitra koa ny fotoanan'iny de aorinana ndray mandeha koa alefanao amin'izay ny ronono, alefanao amin'izay ronono hoe produits laitiers sy ny ronon'omby. De zao misy koa ny andao hoe allergie au lait de vache, hoe allergique an'le zanakao zany ny ronon'omby. Ao nefa taranazy rehefa manomboka omenao anazy le zaza de lasa menamena ity manodidina ity molotry vavany ity, lasa mivaravara mena. De na koa le rehefa misotro izy na hoe rehefa ampinonao izy de mitomany le zaza, mitomany mahatsara hoe marary izy. Amin'izay fotoana zay zany le zaza tratran'izay ataontsika hoe allergie au lait de vache zay, ka mila manatona mitsamba anao, mila manatona pédiatre ianao mba hireglena an'izay olana izay. Izay angamba no tiako nampitaina amintsika, zay no tiako nampitaina amintsika zay hoe aoriana ny fahaenim-bolana, manomboka amin'ny fahaenim-bolana dia tsy maintsy omenao sakafo hafa ny zanakao, tsy ampy azy intsony ny nonondreny irery, mila omena sakafo hafa izy. De mandritranao le mampinono anazy iny tsy omena rano le alohan'ny fahaenim-bolana zany hoa 1 mois, 2 mois, 3 mois, 4 mois, tsy omenao rano le zaza. Ny zavatra rehetrarehetra ao anatin'ny nonondreny de ampy azy zay, efa misy rano ao anatin'iny ampy azy. Satria le rano mantsy le rano be de be sel mineraly anatiny ao de mety hanimba ny rein voan'le zanatsika le izy. De tsara zany tsy omenao zavatra hafa mihitsy izy satria ny organe le zanatsika io zany na ny appareil digestif mbola tsy mature zany, tsy mature le taovany. De le nonondreny iny ihany no hoe tena mety aminazy mandritra an'izay fotoana zay. De zao ihany koa tsy mahazo omenao sira na siramamy ny zazakely alohan'ny faheritaonany, alohan'ny 12 volana zany de tsy azonao ataony manome sira na siramamy ny zanakao. Ny zavatra rehetrarehetra amena azy dia tsisy sira, tsisy siramamy.
Izay no tiako ampitaina raha misy fanontaniana dia sorata ao amin'ny commentaire fa jereko ihany le izy any amin'ny boîte de réception be dia be ny message tsy voavaly tena be dia be le izy ka ialako tsiny dia mirahasoa antsika rehetra mirahasoa anareo reny sy zaza mirahasoa anareo reny indrindra satria anareo no loharan'izay aina izay mitondra voka nandritry ny volovolana hoe tsika malagasy na dia sy volana ary ny tena marina dia mirahasoa amin'ny manaraka indray iresaka misimisy kokoa mety hoe mahakasika ny zazakely zay ihany misaotra indrindra